Tonga ilay fotoana fanomezana. Tonga ilay fotoana fanomezana. Tsika fa hiresaka an'ilay tribonalin'i Jean Jacques Rabenirina tandroany tamin'ny mikasika nahafaty azy. Dia androany ny fotoanan'ny fanomezana. Dia aiza daholo amin'izay ary mba tsisy hifanontanintany dia aiza daholo tsika rehetra fa hanazavana azy aho. Hanazava an'ilay izy aho. Mikasika ny nahafaty an'i Jean Jacques Rabenirina tandroany ny tribunal. Dia ny didy hivoaka amin'ny le 16 juin amin'ny herinandro. Izay ny didy. Dia hitantara zany. Dia ame rappel kely satria be dia be ny olona milaza fa tsy naharaka ao. Be dia be ny olona milaza tsy naharaka hoe iza le JJR. Dia hoe Jean Jacques Rabenirina. Tsy namonjy tribunal tany aho tompoko fa ny renseignement dia feno. Ary za eto tsy miteniteny fahatany aho eto. Teneniko foana hoe ain'olona. Tsy azo asiana kinamanamana, tsy azo asiana mpiray fiaviana, tsy azo asiana hoe ah samy gasy dia non. Ze meloka dia mibaby ny ratsy nataony. Tsy mbola nisy didy nivoaka hoe i anona no namono azy na i anona nanao an'izao na i anona nanao an'izao fa tantaraiko ilay izy dia anjarantsika tsirairay avy no mieritreritra. Zay foana ny anah. Tsy mi-accuser olona akory aho eto, tsy mi-accuser olona za eto fa samia mieritreritra. Raha misy trangan-javatra ohatran'izay ny fiarahamonina dia izay no itiavako hoe andao miara-mitsangana mitady ny marina. Efa lalana nisafidiako aho hitadiavana ny marina dia enga anie mba hanao ny asany tsara ny fitsarana fa raha ny zavatra niseho tao tandroany an, nahatongatonga saina mpitsara ihany angamba ary mbola andoliako amin'ireo mpitsara reo, ataovy re tompoko ny asanareo, efa fantatrareo izay ny zava-nisy tao tandroany ho hazavaiko amin'ny vahoaka malagasy eto, mila mahay ny marina koa ny vahoaka satria hain'olona ze olona manana vahoaka nifidy azy, olona nisafidian'ny vahoaka le olona maty. Faly miarahaba antsika rehetra ary nampanantenanareo moa za tandroany hoe hanazava anareo eto satria tena nanaraka ny tribunal za tandroany an, nahazo tatitra feno an, ary tatitra afaka miteny ahy ze afaka mandiso ahy ze mieritreritra fa lainga ny teneniko, tsisy tombotsoako tsy havako ny olona ino aho ary tsy mieux placé za, tsy za mihitsy no sahaza hiteny ny marina eto fa samia manaraka na ny havan'ny chauffeur na ny havan'ny maty na ny olona mety ho accusé na mety mahita an'ity vidéo-ko ity aoka hitsara ahy hoe foroniko ve satria za manko vao miteny dia lazainareo hoe ah zao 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 non tsisy idiran'ny resaka couleur aty ah tsisy idiran'ny inona aty fa samia manaraka. I rappel kely ary ah. Tamin'ny 25 septembre, ho an'izay tsy naharaka hoa, 25 septembre no nisy an'ilay fivoriana hoe fivoriana secret zany satria efa hita hoe hiongana zany Rajoelina. Dia nampanantsoina JJR tany an-tranony handeha hamonjy fivoriana. Dia nilaza niteny moa zany zareo hoe aa ny tsy haiko ny chauffeur ny tsy haiko zareo tao nitondra tôbila hoe nisy nitoraka ny tôbilany. Dia nanapa-kevitra an'izay zany ry tato, tsy haiko ry Siteny hoe aleo fa miaraka aminay izy fa ndana nareo mody, nalefa mody ny garde du corps-ny sy ny chauffeur-ny dia niaraka tamin-dry Siteny izy. Vao vita ny fivoriana secret izay nifanaovan-dry zareo tany an, nantsoina aloha JJR fa saiky tsy nandeha izy dia avy eo nandeha ihany rehefa avy eo. Dia vao vita ny fivoriana ilay fivoriana secret amin'ny andro alina Dia nankany amin'ny tranon'i Siteny nisakafo tany, tsy haiko invité tany moa izany satria entre mpinamana moa izany satria ireo roa ohatran'ny mpiara mpirahalahy mianala, dia nisakafo tany. Tonga amin'izay ny alina hody amin'izay izany JJR a, dia hoe aleo aho tsy mandeha amin'ny tôbile-nao aho fa moto. Dia niteny moa izany hono JJR hoe aleo moto nandehanako. JJR hono nisafidy moto. Nefa tora-bato amin'ny tôbila no natahorana dia moto ve izany ny en sécurité? Zay izany. Dia naterin'ny garde du corps amin'izay izany JJR, garde du corps tao amin'ny Siteny. Nateriny Nateriny i André sy Christian. Zay le garde du corps. Niantsoantso be an'ireo garde du corps ireo aho teto a! Fa androany ireo izay vao tonga nefa nampanantsoina voalohany tsy tonga tamin'ny fitsarana, nampanantsoina faharoa tsy tonga tamin'ny fitsarana, ny investigation tsy tonga. Tandroany izay vao tonga. Mbola misy koa fampanantsoina an'ireo tany amin'ny gendarme satria voatery tsy maintsy nitory ny havan'ny maty hoe tsy hita mihitsy le garde du corps. Dia tany amin'ny gendarme amin'izay an, nitoriana tany an, fa mbola nampanantsoina fa mbola tsy tonga ihany. Na ny tao amin'ny gendarme ary nampiantso tany amin'ny lehiben'ny sécurité tany amin'ny assemblée hoe mila an'ireto olona ireto. Mbola tsy nandeha nankany ihany nefa dia efa tenenina izao. Farany an, ny lehiben'ny sécurité tao nankany amin'ny gendarme dia niteny moa izany ny tany hoe tsy maintsy mila an'ireo olona ireo izahay. Farany na nandeha niverina ny lehiben'ny sécurité an, niteny tany amin'ny Siteny hoe ilaina anie ireo bandy ireo e! Dia hoe andao fa zavatra hanina fotsiny ao fa andao dia noentina tany. Dia ohatran'ny tsisy zavatra niniana firy moa tany amin'ny gendarme. Dia voatery tsy maintsy nahazo convocation ireo bandy roa lahy ireo. Ireo garde du corps ireny nampanantsoina tsy nety hita ireo. Nahazo convocation aho, izay no tonga anazy, tsy afaka niala intsony aho, izay no nahatonga anazy tao amin'ny tribunal tandroany. Izay ilay fandehan'ilay izy. Dia hiverina kely aho izany, maharaka tsara nareo an! Naterin'ny moto amin'izay manko JJR. Dia rehefa naterina izany dia hoe teo Amindoranofotsy tamin'ilay barrage eo, Dia hoe voadonan'le camion zay nalefako le vidéo tao iny. Niverina nanazava an'iny moa zareo tao amin'ny tribunal tandroany. Nanazava i André. Tena nifanipaka tsisy raha nanjary. Asakasaka ny fitsarana re ry lanitra ô. Andriamanitra misy. Tsisy. Nifanipaka total ny fanazavan'ny. I André sy Christian izay garde du corps. Mifanipaka. Miteny André hoe voadona izy dia tena naratra mafy. Voadonan'le camion. Tsisy ratra anefa izy maty iny. Tsisy, tsisy ratra ny vatany fa ny kôtiny tapaka. Tapaka ny kôtiny an. Dia eto amin'ny ambany amin'ny feny eto tapaka. Dia ny lohany misy trace loaka ny lohany. Fa tsisy ra. Jerentsika iny camion iny tsisy olona voadona teo. Dia niteny indray i Christian. Garde du corps io a! Hoe za teo amle moto ambony eo an, fa izy tery am sisiny, tery am sisiny izy, tery am sisiny à droite izy. Dia le camion ozy izy Christian niakatra trottoir nandona anazy. Samy mahita tsika rehetra fa tsisy camion niakatra trottoir teo. Iny video vereno jerena le video nalefako ao. Tsy niakatra trottoir ny camion. Hoe nihemotra hono le camion dia niroso niakatra trottoir dia nandona anazy. Izy tery amin'ny à droite tery. Jereo iny video iny fa tsisy an'izany iny. Video tsy mandainga. Iny camera de surveillance iny. I André moa somary mangovitra. Nangovitra izy tao. Mivadibadika ohatran'izao ny fanazavan'ny zareo tao. Nanazava mihitsy ny avocat-ny tato. Ny any ankilany hoe raha zao fiteninareo zao tena tsisy tsisy tokony accusena an'ity chauffeur ty re tompoko ô! Tsisy. Raha zao zavatra teneninareo zao. Inona zany ny accusena an'ity chauffeur ty? Zay ny zava-nisy tao. Izay no teneniko hoe apetraka amin'ny fahendren'ny fitsarana. Maty moa zany JJR. Rehefa tonga tany amin'ny hopitaly moa zany an, niantso i Siteny niantso ny fianakaviana. Niantso izy hoe ato JJR miditra hopitaly a. Dia nahoana ny état-ny ao? Aa fa tsy maninona izy io hozy i président ny assemblée nationale. Tsy maninona izy io. Dia nankany amin'izay ny fianakaviana nijery. Rehefa tonga tao aho, efa en état critique. Efa état critique. Dia fampiantso satria mana fianakaviana aty ivelany moa hono zareo, mana fianakaviana, reo olona olona mba olona ambonimbony daholo moa zany reo fianakavian'ny GJR reo. Dia fampiantso tamin'ny fianakaviana dia hoe bon alao ary évacuer-na. Dia niantso an'i Siteny zareo, mesista miantso ny président Siteny. Dia andraso i Siteny fa resako ny docteur. Dia miandry moa fianakaviana zany. Tsy mety mi-rappel i président ny assemblée nationale. Miantso mesista foana reo miantso an'i Siteny, ahoana ihany? Andraso. Andraso fa resana, ah ohatran'ny efa tsy mety ihana fa aleo évacuer-na ary e. Tsy mety afindra, tsy mety afindra clinique fa aleo évacuer-na. Miandry indray areo. Miandry an'i président ny assemblée nationale hiantso an'zareo. Farany tapa-kevitra ny fianakaviana hoe nisy fianakaviana aty andafy hoe alao za miantso an'i président Siteny direct. Hoe aleo évacuer-na mihitsy ara. Niantso an'i président Siteny indray ny fianakaviana taty andafy. Hoe aleo évacuer-nay. Andraso aloha i Siteny fa ho teneniko ny dokotera. Tsy haiko appel efa impiry zay a. Mesista reto havany reto. Dia averina miantso indray zareo hoe ahoana ihany le dokotera, ameo anah ary ny numéro-ny e. Président ny assemblée, ameo anah ny numéro-ny ara fa aleo zay mihitsy miantso an'le dokotera direct raha izany, sao maty eo ny havanay. Ok fa omeko anao ny numéro-ny. Ino moa zany? Miandry an'le numéro. Tonga amin'ny numéro moa zany, nantsoina numéro ny protocole ny Siteny no azo. Nantsoina numéro protocole ny Siteny no nandray azy. Tsy protocole no tadiavinay hozy ny olona fa docteur. Ino moa zany? Zay no teneniko hoe tokony président Siteny mihitsy mitsangana amin'ity zavatra ity. Tokony izy zay ny angaviako azy hoe mba mitsangana anao. Mitsa- eto tsisy hoe i anona nanao an'ity fa en tant que hoe olona misakafo ao amiko aho de responsabilité-ko le izy. Mba ahitana ny marina satria reto garde du corps-nao reto ohatran'ny manao an'izao be le resaka. Manao an'izao be ary tena efa mangovitra mihitsiny. Mbola tsisy didy mivoaka hoe eto hoe i anona nanaovan-doza na i anona nahavan-doza. Fa fiaraha-miasa, tokony izy mihitsy mitsangana. Misy zavatra louche be mihitsiny. Olona mahantra reo chauffeur reo. Nangala volan'ny avocat tsy ananany zareo. Dia efa mandeha ho azy amin'izao fotsiny dia miandry ny rary izay anaovana izay anaovana azy eo, izay anaovany fitsarana andreo. Nefa dia vakiana tandroany fa tena madio le chauffeur. Na olona tsy nianatra ara dia efa afaka mandinika tsara hoe inona mahatonga an'ilay garde corps tsy nety nipoitra mihitsiny. Inona? Nampanantsoina voalohany, tsy tonga. Ny faharoa tsy tonga. Investigation tsy tonga. Tany amin'ny gendarme tsy tonga. Efa naterina tao amin'ny lehibe tao amin'ny assemblée izay vao. Efa naterina, za tsy, ana afaka maneho hevitra eo nareo a! Mbola tsisy olona accusena eto fa ny didy ihany no afaka manapaka farany. Fa tena mandohalika za aminareo fitsarana, ataovy ny asanareo tompoko. Ataovy kely izahay vahoaka majinika eo anatrehanareo. Ny conscience anareo no andrasanay vahoaka majinika mba ao tena hoe fitsarana marina re tompoko tahin'Andriamanitra anareo faty olona le izy tsy anjaranay ny andeha hi-accuser olona fa mitantara ny zava-misy no ataonay hoe zao ny zava-nisy ary zay tsy miteniteny fahatany fa matoa zay mbola mi-noter ohatran'izao mandeha manaraka ary amin'ny fitsarana misy antony. Tena partager-nareo ty a, mba ho hitan'ireo mpitsara reo. Tena andolianay re tompoko fa be dia be anie ny gasy matimaty fahatany e, jereo reny varira reny, na ny havany mahazo menace tsy afa tsy mahazo miteny. Tena mba milela-panadianareo mpitsara. Mba fitsarana marina ny ao Madagascar fa betsaka re tompoko ny victime. Ary tena olombelona samy olombelona zao mifamono. Mampiahiahy anay tompoko ny tsy fahatongavan'ireny garde du corps ireny na ny fomba fanazavany tao androany izany na olona bado tompoko. Manahirana ihany. Sarotra ny hiteny hoe anareo namono an'ireny. Fa aoka ny lalàna tompoko no no hanao ny asany tsara. Fa miahiahy zay amin'ny le zavatra miseho le fihetsika ny olona. Le fihetsika ny zareo tokony tafiditra ao anatin'iny afera iny. Ny ny le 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 garde du corps miteny hoe nisy naratra, ny dokotera tao amin'ny fitsarana tompoko tonga tao koa ny dokotera niteny hoe tsisy ratra zany. Fanipaka tanteraka. Dokotera koa dia nanazava. Fa tapaka anatiny. Ny teny Andorafotsy tsisy rano miparitaka. Le olona maty tsisy hoe iny hoe voaka ra iny. Tena mba milela-panadia re tompoko anareo mpitsara eo. Ianareo a, sa hiandry fitsaran'Andriamanitra ve? Ianareo aloha izao ny Andriamanitra hita maso, hitsara ny zavatra tsy mety eto ambonin'ny tany nareo mpitsara eo. Miangavy, mandohalika milela-paladia. Fa raha ny zavatra niseho tamin'ny fitsarana tandroany an, na ny avocat rehetra tafandinika niverina zéro ozy nareo fitenenan'ny tanora. Fa aza miandry Andriamanitra any an-danitra hilatsaka eto ambony tsara hitsara anareo fa ianareo aloha izao no atokisana solon'ny Zagnahary hitsara eto ambony tany mba aoka nareo hanao ny asanareo. Zay. Rehefa maty iny an, rehefa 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 accident iny naterina tany amin'ny hopitaly an, ny havany moa nanao izay azo atao. Hafa ny information azon'ny havany an, hafa ny zavatra nisy rehefa atao amin'ny hopitaly. Nisavasava moa ny fianakaviana, aiza ny telephone? Dia hoe tany amin'ny tany amin'i Christian ny telephone-ny. Tany amin'i Christian. Dia nantsoina indray Christian dia ah nomeko an'i Siteny ny telephone. Maro ny zavatra mbola freiner kely eto. I freiner kely oa. Ny marina ny ahy no tadiaviko. Efa nisafidy an'izay aho. Zay teneniko anareo hoe mety ho maro ny zavatra tsy eritreretinareo amin'ity afera ity. Fa raha ny fitsarana kosa aloha, mino aho fa sarotra ny hiala amin'ny marina izany raha zavatra niseho teo tandroany. Tsy mbola mandry mahazo mandry am-piadanana JJR raha tsy mivoaka ny marina. Sanatria ny vava akory, tsy raha fatin'alika iny fa fatin'olombelo ary olo tokony hitondra firenena, hitondra institution. Jusqu'où vina Madagascar vao tena hoe hisy fitsarana marina. Dia hiteny ianao hoe za mikapokapoka fahatany. Ataonao adala zany aho. Fa manodiava anao sy ny taranaka anao. Ianao miteny anah adala io. Ataonao adala zany ny olo manana havana maty? Ataonao adala zany io miditra io chauffeur miditra prison io? Ampifantariko anareo vahoaka fotsiny ny zava-misy. Mbola tsy mi-accuser olona aho eto fa ny marina rehetra no teneniko. Fa manodiava anareo, ianareo izay miteny anah adala eto. Hum. Toa valika mivovo. Fa raha itsika rehetra miaraka manao ohatran'izao foana misy zavatra manjo an'ny Malagasy foana na io kolikoly io. Ny olona tsy manao ny asany na ny fitsarana zany tokony azo toriana zany. Fa tsy hoe olona victime foana ny ao amin'io fonja io. Fa tena mifanipaka tanteraka ny zava, mipatitaka le ady garde du corps, mipatitaka, samy manana, miteny zavatra tsy tokony ho izy. Hafa ny zava-nisy, hafa ny tantara, ohatran'ny mitantara angano samby hafa reny. Zay. Fa miangavy ah, nareo garde du corps. Tenena marina. Ianao Christian, ianao i André. I Aubin manko ny garde du corps ny anankiray rehefa nantsoin'i Christian sy André dia tonga avy any Aubin miaraka amin'ny tobilany. Nitondra zareo tany amin'ny lopitaly. I Aubin moa niteny hoe aa niteny ny dokotera niakatra be ny tension-ny. Dokotera niteny hoe tsisy tension niakatra zany teo. Azavaonareo ny zavatra nisy. Ny garde corps anankiray moa nilaza hoe tsy teo fa niaraka tany amin'ny madamany. Mbola hisy histoire lava be ty. Ze tena tsy tsy ampoizinareo. Tsy ampoizinareo. Marina. Malahelo ny havana. Eritreretinareo hoe olona manan-janaka anie ny olona iny e. Namoy ray tsy tsy mba hoe olona marary nialana nenina. Mafy zany. Papanao olo ambony matimaty fahatany. Matimaty fahatany. Eh, dia ataovy hoe Rajoelina indray ny ambadik'izay, satria dia io manko ny anareo, ah Rajoelina, tsy miverina eto Rajoelina. Tsy hampiverina an'i Rajoelina mihitsy ny tsy fahitana ny marina mikasika an'ity, tsisy idirany na kely ary. Ataovy Rajoelina foana, Rajoelina foana fa dona any aminareo any ny fahavoazana dia Rajoelina foana, satria hanampy anareo aho amin'ny fahamarinana dia Rajoelina foana, ataovy Rajoelina foana mandrisika ahy, fa ny olona manana ny maty sy olona migadra ary izany an, tsisy rarahianareo an'izany satria tsy teo aminareo ny toerana, ataovy Rajoelina foana. Hum. Ataovy Rajoelina foana. Maty mivarira, matimaty tapana aloha, Rajoelina foana. Vao manazava an'io eto aho dia ataovy Rajoelina foana. Zay teneniko anareo zay. 99 ianareo fa ny andro iray tsy zakanareo. Fa zay ny zavatra azavaiko anareo eto a! Savoritaka ambony ambany. André Christian Gardicor. Azavao ny zava-misy. Efa hitanay moa ny zavatra rehetra atao a! Fa dia mandoliako eto amin'ny lalàna. Anareo izay nianiana amin'ny lanitra sy ny tany fa hiteny ny marina, aza fidianana tavan'olona tompoko ny asanareo. Raha mbola misy koa Andriamanitra ao. Conscience anareo. Manan-janaka ianareo. Ohatran'ireo zaza navelan'i Jean Jacques Rabenirina reo. Maty tsy mba nitsaboana na mba narary. Ze marina marina rehetra hitanareo avoay daholo. Aza fidianana olona ny ny fitsarana fa ianareo solon'ny Zagnahary ambony tany eto. Matoa nataonareo a tsy andrasana Zagnahary hitsara ny ratsy ataon'olo eto ambony tany. Manaova exemple nareo eo anatrehan'ny vahoaka malagasy fa tena nanao ny asanareo tokoa nareo mpitsara. Partageo ty ho hitan'ny mpitsara rehetra. Misy zavatra louche be. Louche. Tsy anjarako fa ny didy, miandry tsika amin'ny herinandro inona ny didy hivoaka. Asakasaka anareo mitsara. Mampalelo le chauffeur ka. Zay. De ozy ozy le va ozy ozy le vadin'le chauffeur tao hono hoe. Zay tsy manana mbola hakana avocat. Tsy manam-bola zay. Ranomaso be eo tao hoe mahantra zay. Na hitsangana akaikin'ireo olona ireo ara tsy sahanay fa mahantra zay hozy izy. Miandry izay ataon'ny fitsarana fa mahantra zay. Mba niatrika tao ve Siteny? En tant que hoe izy zao ohatra tao aminazy le olona niala tao zay tokony mba niatrika tao koa izy. Siteny aloha tsy voaantson'ny tribunal mihitsy e. Tsy nahazo convocation. Raha ohatra Siteny anontanianareo, tsisy convocation azon'i Siteny mihitsy. Tsy mi-accuser olona aho eto a, fa ny fahamarinana. Raha mbola misy koa Zagnahary anareo mpitsara io, miandry anareo ny vahoaka Malagasy. Inona ny fanapahan-kevitrareo manoloana an'io raharaha io? Zay ny anah zay. Fa io tompoko dia tsy mijanona io raha tsy mifantatra marina. Tsy mahazo mandry am-piadanana zany Jean Jacques Rabenirina. Non. Dia hotrokotraniko isaky ny iray minitra anao mandra-paivoan'ny marina. Zay. Tsisy olona ambony lalàna zany. Fa ianareo moa no tompon'ny fanjakana ao dia izay tianareo atao. Fa tsisy olona ambony lalàna, ambany daholo. Samy mijinja an'izay nafafiny. Ary efa noteneniko ireo fianakavian'ny chauffeur ireo, raha ohatra ka tena nitsahanareo za dia babena ny sazy izay ny mamono olona tsy maintsy migadra na tsy fanenianao ary. Fa eto ity tantara ity tompoko. Louche tanteraka. Zay. Efa gidragidra vao tonga ireo garde du corps ireo. Izay nahatonga anah hoe i mba mierign'olo ireto garde du corps ireto. Fa inona loatra ny atokisanareo? Hita foana ny marina inona ataonareo. Satria izay dia tsy hametra tsy hamela an'io. Tsy maintsy hivoaka ny marina. Zay nizigizinako teto. Aiza nareo aiza nareo. Ary nangatako fiaraha-miasa amin'ny président Siteny hoe mba avoay reo garde du corps nao reo. Fa mierign'olo. Manao azy tena an! Olona maty ve no entinareo dia iny ianareo no tsy hita? Raha ohatra ka nisy heloka natao dia babena. Tsy raha samban'olon samban'olon gadra zany. Io ary ry Patrick io no tsy namono olo, tapaka hatramin'ny tongony magnano beky. Zay fotsiny teneniko zay. Maro ny zavatra tokony resahana fa mbola aleo aloha ny fitsarana hanao ny asany dia miandry tsika fa dia averiko impolo ianareo mpitsara. Miankina aminareo. Fahamarinana ny ilany vahoaka malagasy fa io fitsarana manjavonjavo io foana mahatonga ny insécurité. Afaka manao ny ataony foana ny olona, mamono olona, manapa-doha. Iny varina varira iny mbola ho avy iny. Fa ato aloha tsika hiandry an'ity valim-pitsarana ity amin'ny herinandro amin'ny le 16. Eto aho dia misaotra anareo mitondra am-bavaka anah san'andro. Be dia be nareo pasitera ao, mpitondra fivavahana rehetra mitondra am-bavaka ho anah. Ny tena isaorako anareo. Fa ity lalana efa nisafidiako ity. Mila ny marina. Raha mi-blesser anareo izy dia efa nasoratako ao hoe la vérité qui blesse. Soloiko izy io. Soloiko izy tao nataoko rien que la vérité. Dia izay ny menacer anareo mitongava aty ianao mitongava aty ianao. Za tsy ho any aho fa haiko hoe tonga dia sombanareo aho raha ho any. Tena sombanareo aho raha ho any. Na dia misy ny fitiavako an'i Madagasikara. Nony izahay teny marina eto dia lasa tsy tianareo za. Andriamanitra tsy andrinareo andrinay, andrin'ny vahoaka Malagasy. Fa ankinina amin'Andriamanitra hoe ka hoe hanao ny asa marina ny mpitsara. Fa hisy surprise hivoaka marobe eo raha ohatra ka tena hanao ny asany izy. Izay tsy eritreretina. Tsy mi-accuser olona aho eto hatreto fa ny fahamarinana. Mbola maro ny zavatra ho tantaraiko eto fa mbola tantara mitohy. Tsy mijanona aty raha tsy mivoaka ny marina. Misaotra tompoko. Be dia be ny zavatra noteko ato fa mbola tsy dia navoakako. Ity boky be amin'ity ny tantaran'ny JJR. Ity bloc note iray ity, tantaran'ny JJR fotsiny ity. Misaotra tompoko, samy tahin'Andriamanitra, Madame Lewis. Za aza anaovana arrangement a, sao dia hoe hanao arrangement aminà aty, non. Misaotra tompoko, samy tahin'Andriamanitra. Mbola tsy mahazo mandry am-piadanana ny maty raha tsy mivoaka ny marina.